Azay ny mankasika ny fa manana vahiny kosa ny sampana fampalalam-bavao amin'ity alina ity tsy iza akory izany fa pasteur Adolphe Andrianavirahavelona izay filohan'ny filakevi-pitantanana eo anivon'ny fiangonana Refi. Miaraba tompoko. Eny tompoko, miaraban'ny ramatoa Volasoa izay miaraka amiko amin'ity androandroany ity, sady miaraba anareo vaoaka malagasy rehetra manerana nosy izahay tompony andraikitra atao fiangonana Refi. Pasteur Adolphe Andrianavirahavelona, matoa misy ny fivahinianana toy izao dia misy ny hetsika izay ho tanterahanareo amin'ny fiangonana Refi, azonao ambara amin'ny mpijery ve mikasika izay? Eny tompoko, raha sitrapon'Andriamanitra tokoa dia anao fotoan-dehibe izahay ny alahady fahatelo ambin'ny folo ny volana aogositra taona 2023 etsy amin'ny kôlizeo Matsonjombe. Ny anton'io fotoana io tompoko dia ho fankalazanay ny fahavalo ambin'ny folo taona ny orenan'ny fiangonana Refi teto amin'ity firenena malagasy misy antsika ity. Manana teny filamatra nareo anatin'izay fankalazana izay? Eny tompoko, ny teny filamatra hoentina eo izany dia ny amin'ny vavaka fandravana sakana. Izany hoe ohatraohatrany ahoana ny fizotra ny fotoana ao anatin'izay hoe mahafotoan-dehibe azay? Eo moa izany ny fety entinay mankalaza ny fahavalo ambin'ny folo taona ny orenan'ny fiangonana Refi, fa eo ihany koa ny fotoan-dehibe izay hanaovanay vavaka manokana ho an'ny fiangonana Refi rehetra manera Madagasikara sy ny vahoaka rehetra izay ho avy amonjy an'io fotoana io. De tsy inona koa ry vavaka io fa vavaka entinay mandrava ny sakana rehetra izay misy eo amin'ny fiainan'ny olona na inona inona endrika isehony. Arak'izay nambaranao izay hoe ho avy daholo ny fiangonana avy amin'ny faritra rehetra eto Madagasikara, manamana kosa ny ataontsika hoe fitandroana filaminana ao anatin'izay hetsika ataonareo izay? Mazava be moa izany ilay izy vahoaka marobe no avy na ny fiangonana manera Madagasikara ho avy na dia tsy zato isan-jato ary fa solotena ihany noho ny fahalavitan'ny toerana. Fa ny eto Antananarivo sy manodidina dia inoanay fa tena ho avy be dia be mihitsy satria lohahevitra tena mahaliana ny olona de hoe vavaka fandravana sakana. Be dia be moa sakana mahazo ny olona de ny andravan'io mihitsy zany no anton'io fotoana io. Mazava be zany fa raisinay andraikitra ny fandaminana zavatra rehetra mba tsisy ny olana mandritra ny fotoam-pivavahana izay taonay io maraina parivo ny andro. Misy ny fanentanana ataonao amin'ireo fiangonana rehetra izay nitsona ho anatsay hoe anonjy ny hetsika lehibe izay? Ny fanentanana lehibe indrindra dia hoy iaho hoe ny valala moa araka fomba fiteny malagasy tsy ny romandry ambavady. Raisy hoe fotoana an'Andriamanitra ho antsika fiangonana Refi io fotoan-dehibe io, ka na dia atao hoe mbola tsy niainga ary ianao amin'izao fotoana izao dia manapahevitra tongava fa asoa anao. Ho anareo rehetra izay mahita anay amin'ny alalan'ny fetalavitra, mahita an'ireny afisy izay napetraka ireny, mahita an'ireny prospectus zaraina ireny na tafahoana aminamanay ka mahafantatra fa misy an'io fotoan-dehibe io tokoa amin'ny alahady fa telo ambin'ny folo ny volana ho izao, dia hoy iaho hoe tongava tompoko, tongava ho anareo izay matsapa fa misy sakatsakana fiainanareo ohatra eo amin'ny lafin'ny famelomantena, ohatra eo amin'ny lafin'ny fitiavana, eo amin'ny lafin'ny zavatra rehetra izay ataonao eninao hoe voasakatsakana foana, dia hoy iaho hoe tongava tompoko fa andro ray lehibe izay hitahian'Andriamanitra ny fiangonana Refi sy ianareo izay ho avy tokoa io andro io mba tonga ny fiainanareo ho amin'ny fiainana vaovao tompoko. Akasitraka tompoko. Eny tompoko, akasitraka anareo ihany koa. Fotoan-dehibe izay atao amin'ny ho andro io moa izany dia manomboka amin'ny sivora, manomboka amin'ny sivora ka mifarana amin'ny 24 sasany ary manomboka amin'ny 1 sasany kosa ny tolakandro ary mifarana hatramin'ny 4 sasany, ka dia inoanay fa anomana ny fotoananao ianao mba ho avy satria soa lehibe ho antsika rehetra io fotoana io tompoko. 13 volana aogositra taona 2023 izay tanterahan'ny fiangonana Refi ao amin'ny kôlizeom. Vavaka fandravana sakana, vavaka fandravana sakana, vavaka fandravana sakana. Noho izany asaina avokoa isika vahoaka malagasy rehetra
manerana nosy tsy misy avahana tongava tompoko mamonjy ny fotoana dehibe io, andro famonjena ho anao io, andro mpankasitrahana ho anao io, ka dia tongava tongava manomboka amin'ny 8 ora sy sasany ny fotoana. Vavaka fandravana sakana, vavaka fandravana sakana, vavaka fandravana sakana, alahady 13 volana agosta 2020.